Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi am'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Why to lasa misy volofotsy akindry? Le tsy inona zany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Logidé. Mouchoir blanc, mouchoir taratas. Mouchoir blanc, beaucoup plus qu'un mouchoir. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miara-batomboka ary tonga sao tanatin'ny fotoanany fampalalambavao alatsinainy fa 10 volana aogositra ny Logidé no voarantsika reto ny lohateny. Nambaran'ireo mpampianatra mivondrona ao anatin'ny ANEFA androany fa tsy mety ilay tety andro ao anatin'ny PSE. Ny zoma 4 septambra amin'ny 4 ora sasany arivo no fantatra fa higadona eny Ivato ny Papa François sy ny mpanaradia azy. Andrasana kosa ny fanapahan-kevitry ny gouvernemanta ny amin'ny famaritana ny fotoana izay anaovana ny fifidianana be ny tanàna. Ary vaovaon'ny trangam-piarahamonina mpitandro filaminana iray monina eny Alasora no nisy nanafika ny farany herinandro teo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena misy 7 ireo namony ainy vokatry ny trangana fitifirany indroa taona ny tranga niseho tao Etazonia ny farany herinandro teo. Fala mitsidika ny tokantrantsika tsirairay avy indray amin'ny ity takariva ity ary manasa antsika ihany koa hanaraka ny Logidé hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa isika hanaraka ny zanam-pandaharana fanatanjahantena izany hoe ny ID Sport hiaraka amin'ny Andra Lalaina izy ihany koa ny zanam-pandaharana Oianao sy ny Insolite. Zao aloha dia hiaraka hanaraka ireo vaovao izay nisongadina isika sy ny maro hafa ihany koa. Sehatry ny fanabeazana niova ny fomba fijerin'ireo mpampianatra mpanabe izay mivondrona ao anatin'ny ANEFA. Milaza izy ireo fa tsy mety ilay tety andro ao anatin'ny PSE tsy ahivina nefa fa ny mpampianatra ao anatin'ny ANEFA dia anisan'ireo nanatrika ny atrikasa ary nampandany PSE tamin'ny fotoana ny minisitra teo aloha tsy mazava araka izany tena tiany izy ireo tongavana etsy ankilan'izay mitaky dinika ny ray aman-dreny izay tafaresaka tamin'ny Rina Andriamalala sika sambola manana androany. Miverindalina ireo mpampianatra mpanabe mivondrona ao anatin'ny ANEFA. Rehefa nampiatra ny tety andro ny teti-pivoarana ho an'ny fanavaozana dia nambaran'izy ireo fa nahatsapa tsy fitezina ny fikamanana. Voalaza fa tokony mason'ny mpitondra fanjakana ny amerina amin'ny laony ny fanabeazana eto Madagasikara ary ametra fa ny volana Oktobra no fidirana ho an'ny sekoly rehetra eto an-toerana. Tsy mitondra arivo baovao ho an'ny mpianatra ny tety andro voatondra ao anatin'ny PSE. Raha ny aina tamin'ity taom-pianarana adiva ho tapitra ity ny mpampianatra sy ny mpianatra tao anatin'ilay taom-pianarana mikisaka tsikelikely any amin'ny fanovana azy tanteraka dia be dia be ny zavatra tsapa sy hita ho lesoko atao anatiny. Ny anankiray voalohany indrindra io nivon'ny mpianatra aloha ilay fihitarany fotoana lava loatra dia nanjary misy fiatraikany ara-psikolojika teo amin'ny mpianatra rehefa nanomboka taty amin'ny volana Jolay taty ilay fifantohan'ny mpianatra tanteraka mihitsy ao anatin'ilay fianarana no manomboka efa mivava. Toraka izay ihany koa eo anivon'ny mpampianatra lava loatra ilay taom-pianarana misy ary lasa somary misy fikorotanana kely sy fahasahiranana ho an'ny mpampianatra zay eo amin'ny fandrindrana ilay fitondrana ilay fandaharam-pianarana toto-saina mandritry ny taona. Ho an'ity ray aman-dreny iray tafaresaka taminay ity dia nanambara izy fa azo ivelany fanavaozana raha toa misy ny dinika tsy tokony ho tombotsoan'olom-bitsy ihany koa no jerena
mila jerena ireo mpianatra eto an-drenivohitra ary tsy ody tsy hita ireo mpianatra any ambanivohitra satria ny PSE zany raha ninclinena hoe mba any amin'ny vanim-potoana fahavaratra no anaovana ny vacances dia raha raisina amin'izay zany hoe satria ny any ambanivohitra tsatran'ny andro ratsy sy ny karazany dia tsy ampy mifanabeazana fampianarana dia tsara nefa ihany koa raha jerena ihany koa hoe ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra ny vacances dia fangalanaina ho amin'ny mpianatra nefa ho an'ny mpanabe ihany koa ao anatin'izay ihany koa ny fanomanana ny taom-pianarana manaraka. Mbola miandrandra ny fifampidihana avy amin'ny Prime Ministre araka izany ny rehetra ary volona hifampidinika andrasana ihany koa ny hevitra tena ho arosony gouvernemanta ahafahan'ny ray aman-dreny miomana tsara amin'ny fotoam-pianaran'ny zanany. Fa sehatry ny fampianarana hatrany niemitra adina ray sy sasa nisy ny adina fanatanjahantena ho an'ireo mpianatra hanala BPC tamin'ity androany ity. Anton'izay ny tsy mbola nahazon'ireo mpampianatra ny tamikaramany tamin'ny taondasa tsy mbola voafaritra mazava kosa nefa treto ny fotoana azoron'izy ireo ny tamikaramany nizotra tamin'mpilaminana ihany nefa ny fanatanterahana ny EPS ho an'ireo ankizy tonga androany sy tonga avokoa ireo mpiadina ho an'ny tapany maraina tena toerana mitatitra ny vaovao amintsika Pierre Dina Rasafindramanana sika sa mbola manana. Tsy mbola nahavoaray ny tamikarama tamin'ny taondasa ireto mpampianatra miandraikitra ny taranja fanatanjahantena ireto. Nitaky izany izy ireo androany maraina antony nampianatra ny adina ara-panatanjahantena raha toka tokony hanomboka tamin'ny fito sasany maraina izany. Herintaona vita le fanadinana dia tsy voaray le izy, herintaona vita le fanadinana dia tsy voaray. Efa tonga teo moa zany Chef Francisco nandamina dia izy mihitsy no niteny hoe nareo ihany no tompon'ny fanapahan-kevitra dia fitsonjovana an'ilay mpianatra sy le ray aman-dreny no nanaovana an'le izy. Tsy dia voafetra le vacation fa mivadibadika arakaraky ny isan'ny mpiadina isaky ny centre tsirairay avy satria tamin'ny voalohany zao zay dia nandray 540 000 ariary. Dia tao anatin'ny roa taona dia lasa 163 000 angaman'izay ariary. Nareo azy izay totosa soamantsara ihany ny adina ara-panatanjahantena tamin'ity androany ity. Tonga avokoa ireo mpiadina ho an'ny tapany maraina tamin'ireo ifitoeram-panadinana roa samihafa Andohalo sy LMA. Mpiadina miisa 320 sy 303 ho an'ny LMA raha toka 707 ho an'ny izay Andohalo. Marina fa nisy ny fahatarana tarakely teo amin'ny adiny ray sasany teo ny fitomboan'le izy satria tsy maintsy nisy fivoriana kely nataon'le centre anankiroa taorianan'izay moa rehefa betsaka ny coup de téléphone sy ny isaky ny atisana tokony sy nambaratonga dia raikitra ihany le izy. Tsy nitarika korotana ho an'ny mpianatra hiatrika ny adina ara-panatanjahantena hatreto ny fahatarana raha ny fitantaran'izy ireo saingy ny fanovana ny taranja manokana ho an'ny ankizy sasany kosa no tampoka ho azy ireo. Mafimafy le izy fa nenay zany safidina tao tsy araka ilay safidinay le izy fa novena vitesse nenay le saute à hauteur tsy haiko fa novena zareo dia novena izay daholo nenay. Fa efatra tamin'ny course endurance dia nisanay teo amin'ny 5 teo. Indimy fotsiny ano nikitika baolina satria le ankizy tsy mipasy baolina mihitsy dia le raha zaza nahazoko an'izay ny charge foana satria ny ankizy tsisy mipasy baolina satria tsy hita mihitsy le namanao hoe hitsy ny namako fa ry zareo tonga dia miara-mitangorona amin'izay mahazo baolina. Ratsaivo nanomboka ny 7 ka hatramin'ny 12 septambra ho avy izao ny adina nitsoratra BPC. Ny 3 septambra ka hatramin'ny 4 oktobra kosa ny baccalauréat. Vaovao ny finoana iray volana manomboka raha-pitso talata ny fotoana manginy ny Papa François ny Madagasikara. Ankoatra ny lamesa lehibe atao eny amin'ny kianja soamandrakizay izy ihany koa ny fitsidiana ny tanàna ny Akamaso sy ny fasan'ny olon-tsambatra Victoire Rasomanarivo isa ny ameno ny fandaram-potoana ny Papa François mandritra ny fandalovana eto Madagasikara ihany koa ny fionany amin'ireo olom-panjakana ambony sy ireo ray aman-dreny ampanahy natao androany teny amin'ny nonciature apostolique teny Ivandro moa ny fampahafantarana amin'ny antsipriany izay dian'ny Papa François any Mozambique eto Madagasikara ary any Maurice izay mamitana amintsika izany miarysoro tsoravaka sy Dolphe Rakotoniaina. Miala ny Maputo, Mozambique
amin'ny iray ora latsaka fatelo ny tolakandro ny papa François ny zoma 9 septambra ary mikatona eto Madagasikara amin'ny 4 ora sasany. Misy ny fihetsehana azy amin'ny fomba ofisialy eny amin'ny seranam-piaramanidiny Ivato. Nonce apostolika sy ny lehibe ny protocole ny miditra ao anaty roplaniny zany no miakatra anaty fiaramanidina miarahaba ny papa. Ireo mpanao gazety izay miaraka amin'ny papa misy fitopolo mahery dia midina ery amin'ny rambon'ny fiaramanidina. Ka ny filohan'ny repoblika sy ramatovadiny no mandray ny papa Ray Masina eo an-tongotry ny fiaramanidina. Misy ankizy anankiroa izay mifantenina mba hanolotra voninkazo ho an'ny papa Ray Masina tahaka ny fanao amin'ireny fitsidina ataony amin'ny firenena maro reny dia manolotra voninkazo sady manao fanamiana araky ny ara-drazana aty Madagasikara. Dia misy olona voafantina ihany koa amin'ny telonjato eo tongeny ankizy tanora amin'ny fitsenana ary miaraka amin'ny lamina izay atao amin'izany na mihira mandray azy. Atokany papa François ionana amin'ny olom-panjakana sy ny ray aman-dreny am-panahy sabotsy 7 septambra. Isy ny fitsidiany amin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny repoblika eny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Eo ihany koa ny dinika ifanaovany amin'ireo manam-pahefana samihafa, ny fiarahamonim-pirenena, ny mazoivo. Tafiditra ao anatin'ny fandaram-potoana ihany koa ny fiaonan'ny papa Ray Masina amin'ireo evekany Madagasikara eny amin'ny katedraly Andohalo. Ary ny fitsidiany ny fasan'ny olo-tsambatra Victoire Rasoamanarivo. Ny alimbavaka miaraka amin'ny tanora eny amin'ny kianja Somandrakizay manomboka amin'ny 9:00. Misy ny tanora no fijoroana vavolombelona ihany koa elanelan'ny hira sy dia ary dia isy lahateny ataon'ny papa manokana ho an'ireo tanora ary isy vavaka fanankinana azy ireo amin'ny Masiny Maria farany roan'ny tsodrana. Itoy amin'ny lamesa lehibe eo amin'ny kianja Somandrakizay ny fandaram-potoana ny alahady 7 septambra. Ny sivy sasany zany no migadona eo Somandrakizay ny papa Ray Masina ka mandeha papa mobile izy manao ny miodina amin'ireny lalana izay hita ao anatin'ny toerana mba ho hitan'ny olona zany alohan'ny fanomboana ny sorona masina. Aharitra adiny ray sasany izany sorona masina zany miaraka amin'ireo eveka sy pretra maro ary rahany atao hoe Angelus efa fantatrareo ihany io zany fa any Roma dia manao ny Angelus io nanomezan'ny papa liafatra ho an'izao tontolo izao zany aorian'ny lamesa io. Arahany fitsidiana ny tanàna ny Akamasoa ny tolakandro ary amin'ny 4 ora ny fiaraha-mivavaka amin'ireo mpiasa mamaky vato eny Mahatazana. Aorian'izay iona amin'ireo pretra religiozy lasivavy ary ny seminarista eny amin'ny kolejy Masindamisely ny papa François. Ny maraina ny alatsinainy 7 septambra manainga hiazo ny Port Louis any amin'ny Nosy Maurice izy ary miverina eto Madagasikara ihany ny arivan'io amin'ny 4 ora alina. Ny talata 10 septambra amin'ny 7 ora maraina kosa ny papa François no mandao ny nositsika ary hiazo avy hatrany any Roma. Naraka dokam-barotra isika aorian'izay dia isy ny vaovao trangam-piarahamonina, ny vaovao ara-politika, ny ara-toe-karena, ny akony foafohy tantamatavy anisany ho jerevantsika avokoa izany aorian'ny dokam-barotra. Ny vaovao politika no ndeha ho jerena andrasana ny fanapahan-kevitry ny gouvernemanta amin'ny famaritana ny fotoana hanatanterahana ny fifidiana lehiben'ny tanàna. Misy amin'ireo kandida no milaza ny ametraka fitorinany amin'ny filan-kevim-panjakana raha vao ahemitra ny fifidianana fanontaniana apetraky ny mpandalina politika kosa ny hoe mbola manan-kery ve misy ny satsy ho an'ny olom-pirenena indray. Hevitra niraisan'izy ireo ny tsy fanekena ny PDS hitantana ny commune. Nanao ny fanatediana momizay Androany Miaritsoro Tsoravaka sy Doda Ratsarinjato. Taorin'ny tolo-kevitry ny seni anatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna amin'ny 20 oktobra tsy mbola nanome hevitra ny gouvernemanta. Isan'ireo kandida amin'ity Albon Rakotoarisoa na Ibaba fanaovana tsinotsinona ny vahoaka sy fanitsakitsahana ny lalàna no andraisany izao toetra raha izao.
dia lalalovana fotsiny ilay izy hoe ho amboarina lisy mpifidianana mbola isaina ny mponina afantarana ny classement ny commune sy ny karazany aminay zany le izy dia ohatrany hoe fanodikodinana saim-bahoaka fotsiny fa mbola tsy vonona ny candidat ny fitondrana mbola tsy manana candidat ny TGV na eto Antananarivo na manerana Madagasikara mety ho any amin'ny conseil d'état zay hitorony gouvernement raha ilaina fa tsy ekena ny fanemorana fifidianana. Miendrika tsy faiza mitantana kosa ny fanalavana ny feptom-piasan'ny ben'ny tanàna raha tsy rosoana amin'ity taon'ity ny fifidianana hoy ny mpandalina politika ny tondrany toavina rahalambo mahay fanamariana ihany koa fa toy ny tsy manan-kery ny seni matoa tsisy nankatoavina ny volavolan-kevitra avy amin'ny hoandrom-panjakana io momba ny datim-pifidianana. Ny tena raha tsy mila manitatra mandat dia rehefa tao an'izany daholo dia mety hitatra hatramin'ny filoham-pirenena mety hitatra hatramin'ny fitsarana lavolavo azo hitarina daholo zany zao ny mandat rehetrarehetra raha sanatria misy an'izay marina fa efa nisy zay teto amin'ny firenena ny tany ivelany koa fa tena fahotana mahafaty mihitsy ny zany zavatra zany. Ankilan'izay manana ny fomba fijeriny ihany koa ny olom-pireneny ao no mana fa vao maika ampiena ny tany ny mpifidy ny tsy fahamatorana amin'ny fikarakarana ny fifidianana ben'ny tanàna. Saika mitovy kosa nefa ny hevitra izy ireo amin'ny tsy fanekena ny ametrahana PDS. Tsy tokony ny antony tokony tsy zareo an'ilay izy aloha. Aloha atao ilay izy raha azo atao ihany. Mety hena be zany ny olona hifidy amin'ity raha hoe mbola ohatr'izao ihany nanaovana zareo an'ilay izy. Karaha PDS atao mitondreo hitanareo ihany rehefa amin'ireny 2021 ireny. Totrany tsisy zavatra vita tamin'ity tsisy zavatra vita tamin'ireny tsy fantanareo tsy haiko. Zay efa ex-président Fokontany, ex-conseiller municipal, samy hafa ihany le hoe olona fidiana sy olona tendrena. 2020 zany ane mbola misy efa-bolana misy bolana mihitsy ary. Ka le katsikatsi politika aloha za tsy mahay fa misy antony, misy intérêt an'le eo amin'ny fitondrana ankehitriny ve mety hanemorany an'le izy. Ifarana amin'ny 12 septambra ny feptom-piasan'ny ben'ny tanàna amin'izao rehefa naharitra efataona. Raha tsy ahivina ny fanehoan-kevitry ny fiarahamonim-pirenena nanambara ho mitsipaka ny tantanan'ny PDS ny commune ny KMF Knoe. Sosikevitry ny safidy ivitoerana fanaraha-maso ny fifidianana kosa ny hoe mbola manana 90 andro raha toka atao amin'ny tapaky ny volana novambra ny fifidianana ben'ny tanàna. Andanin'izay ny safidy ny tsy aneo hevitra aloha ny avy amin'ny sampana misana ny raharaha politika ao amin'ny fiadidiana ny repoblika ary tsy mbola nahazomba avao ihany koa ny ministera ny adi-tany. Eo amin'ny lafiny serasera sy ny asa fanaovan-gazety na simmpanovana ny lalàna mifehy serasera laharana 2024 tsipika 7 tamin'ny 4 jolay taona 2024. Niompana betsaka tamin'ny fanatsarana ny fahalalany asa fanaovan-gazety sy ny fifehezana ireo fioram-pefy teo ihany koa ny fandrindrana ny serasera amin'ny ankapeny ary ny tontolo ny serasera eny amin'ny internet sy ny tambazotra sosialy androany ny tatitra mibabymaso ny fakakevitra isampasitra momba ny fantsina ny lalàna mifehy ny serasera nanatrika izany ihany koa Pierdina Razafindramanana sy Kasambola Manana. Andiny maro tao amin'ny lalàna mifehy ny serasera eto Madagasikara no nasy-panovana teo ohatra ny fantsina ny voambolana sasany raha toy izao ohatra ka publisista no fampiasa teo aloha dia novaina ho publicitaire izany araka ny voalazany ity andin-dalàna fahatelo ity. Isan'ny votra ihany koa ny tsy tokony ampiasana ny fiteny sur la toile iova en ligne izany mba hifanaraka amin'ny vanim-potoana. Nisy ihany koa ny fanafoanana ny andin-dalàna sasany ka voakasikizay ny voalaza ao amin'ny andininy fa 7 ary ny 130 noho izy ireo efa voalaza any anaty ny andininy hafa. Nisy andin-dalàna no esoriny ireo mpanao lalàna teo aloha izay naverina indray ankehitriny. Teo ihany koa ny famaritana ny atao hoe vie privée sy ny droit à l'image, famoahana ny fiainana manokana sy ny fahazon-dalana mamoaka ny sariny, ary ihany koa ny fametrahana rafitra mirindra ho an'ny serasera amin'ny internet sy ny tambazotra sosialy.
raha fehezina zany dia nampidirana tao lay andininy izay nesoriny mpanatanteraka tamin'ny fotoanandrony sy ny teo anivony antenimlerany tota tamin'izany nefa nedivantsika tamin'ny fotoanandrony tao anatin'le atao hoe famolavolana ny arahana tamin'ny sehatry ny firenena mikambany dia naverina zany reny disposition reny mba hoe iantoantsika ny fahalalahana. Navoazina ihany koa ny fandrindrana ao amin'ny mpikambana ao amin'ny ANRCM izay rafitra manam-pahefana hanome fahazon-dalana na lisansa sy anara-maso ireo haino aman-jery. Nomena toerana misimisy kokoa ny sehatra sy miankina eo anivony ity rafim-panjakana anara-maso ny haino aman-jery ity. Manana ny fomba fijery ny mahalon'izany ny mpanao gazety. Zava ho fa ny lalàna rehetra tsara foana fa miankina amin'ny fanatanterahana azy foana io. Raisiko fotsiny le hoe famezana fahalalahana amin'ny fahatseranana ho an'ny fitaovana ampiasain'ny mpanao gazety efa teo foana le lalàna fa ny fahefanam-panatanteraka somary nisatrisatra foana ny fampiarana azy iny araka ny efa resahana teo foana moa zay. Io koa hitako amin'le adivitra resaka le hoe le talian'ny famoahana le directeur de publication hoe tompon'le tompony sa tokony tompony ve sy ny sisa dia amiko tokony hoe tokony mpanao gazety mahafehan'le lalàna no atao directeur de publication tsy maninona na tompony izy na tsy tompony fa tokony mpanao gazety mahafeha ary tena mandray andraikitra mihitsy ao anatin'le deska. Anisan'ny azo eritreretina tokony hodinina ao anatin'io zany zao le hoe le asa mivantana izay ataon'ny mpanao gazety eo amin'ilay loharanom-baovao. Ohatra hoe arovana izy amin'ny asany fa arovana ihany koa le mpanao gazety amin'ny fanatanterahana ny asany zany amin'ilay hoe izay fikarohana ny loharanom-baovao zay sa matetika mantsy dia somary sahirakirana kokoa le mpanao gazety amin'ny fanatanterahana ny asany any amin'ilay hoe loharanom-baovao fitrandrahana n'ilay loharanom-baovao zany dia io no everitsika fa anisany mbo tokony ho atsaraina ihany koa anatiny. Vakasika manokana tamin'ny fanovana ihany koa ny OGM na ny olavitry ny mpanao gazety. Izy ireo izay lasa manana ny fahaleovantena tanteraka eo am-panatanterahana ny asany raha toa ka niankina tamin'ny ministera pia teo aloha. Nilaza araka izany ny filoha lavitry ny mpanao gazety fa ilainy izany mba ahafahana mitondra fampandrosoana eo amin'ny asa fanaovan-gazety. Ahafahan'ny mpanao gazety mivelatra indrindra ilay hoe mahazoan'ny mpanao gazety mba azo fiofanana ohatra. Satria misy mpanao gazety tsy avelan'ny mpampiasa azy mandeha manatrika an'ireny fiofanana ireny kanefa reny fomba anankiray fa ny mpanao gazety manatsara manampy ny fahaiza-manao. Reny zao anisany zany. Ho alefany amin'ny anteny mera rotota ity volavolan-dalàna izay nampahafantarina ampahibe maso androany ity aorian'izay ny fandiniana azy raha toa ka tsy mifanohitra amin'ny voalaza ny lalam-pandrenana ny andry ny fankatoavana avy amin'ny filohan'ny repoblika kosa ny fampiarana izany. Fa tranga ampiaramonina nisy ny fiakarana ny tahan'ny fanafiana amin'ny tampiadina teny amin'ny faritra Alasora sy ny Madina tao anatin'ny volana vitsivitsy zao. Ny farany herinandro teo mpitandro ny filaminana monina eny an-toerana no nisy nanafika ka lasa tamin'izany ny fitaovana sarobidy tao an-tokantrano raha ny fanazavana voaray teny an-toerana dia ny ala teo hatrany niaraka tamin'ny basipoleta ireo olon-dratsy nanao ity fanafiana ity araka ny angom-baovao nataon'ireo tany menjanary sy Dolphe Farakotony aina. Jiolany sary tava efa-danina nafika tranona komisera iray teny Lasora ny farany herinandro lasa teo. Raha ny fantatra, ny alina sabotsy ifoalahady tokony tamin'ny rora maraina no niditra ankeriny tamin'ity trano iray ity niaraka tamin'ny basipoleta telo ireto olon-dratsy. Raha ny hitantena toerana, trano nitokana irery tena lelalelana fasana maro no nisy ity trano voatafika ity. Tsy nahen'ny fanafiana no manodidina vokatra izany fa ny savorivory tao aorianan'ny asa ratsy no nanaitra azy ireo. Dia iny vohina na eny olona amin'ny tabataba ohatrany mikorotanjotany ery zareo tato any zany tena nainao izy fa manodidina tsy dia naheno mihitsy. Dia iny any pipi dia nitenen'le tompon'le tsamo mihitsy hoe nareo hoe naheno zavatsy dia neniko zavatsy naheninina mihitsy. Dia le tompon'ny trano no teny avy hoe vaky ny tranonay dia zary gaga be dia mifoda olo amin'izay ny tao an-trano. Raha nitatitra voaray
lasa tamin'izay ireo fitaovana rehetra tao amin'ity trano ity sy ny firavaka volamena sy volafotsy tsy nisy vola tao an-trano ka izay entana madinika hatramin'ny menaka fanamboarana tereny nalain'izy ireo tamin'izany. Orairay sasanta ty aoriana ny fanafiana vao tonga teny an-toerana ny mpitandro filaminana raha vaovao voaray hatrany. Tranga ampiseho matetika eto amin'ny fokontany ny ambody voanja lasora ny fanafiana toy izao raha nambanam-ponina tetỳ an-toerana. Tsy nanome fanampanazavana ny teo anivon'ny seraseran'ny polisy pirenena manoloana ity tranga ity. Raha ny vaovao voaray tsy nisy ny enana fohy ary tsy nisy toy izany ihany koa ireo naratra nandritra n'ity fanafiana ity. Sehatra ny fahasalamana indray isan'ireo aretina miamazo vahana eto Madagasikara ny areti-tsaina raha ny fanazavana manso dia antony maro no mahatonga izany hoy ireo manam-pahaizana. Isan'izany ny fikorotanana eo amin'ny fiainana fa eo ihany koa ireo karazana voina sy loza matetika mpahazo izay mamela takaitra vitsy anisany ireo mpitsabo ny areti-tsaina eto Madagasikara ary ity vaovao entindro tany menjanary sy todota raha saronjato amintsika ity. Antony maro mahatonga ny areti-tsaina raha fanazavana ny mpitsabo. Ankoatra ny voina mafy ny tranga na hitan'ny olona iray mety hahatonga izany ihany koa ny tranga fanarotana ranofo sy ireo maro hafa. Misy ny vokatry ny arerahana sy ny adi-tsaina izay ateraky ny fiainana. Tafiakatra roa isan-jato ireo olona tratran'ny areti-tsaina izay mahazo vahana sy tsy voara-maso eto Madagasikara. Raha nambara mpitsabo ny areti-tsaina, misy eo amin'ny endriny maro izany izay hita ety ivelany. Misy ireo mireny eny an-dalambe ary misy ireo tonga hatramin'ny fikasihan-tanana mihitsy aza. Fa tsy izay ihany ny fomba hisehon'ny areti-tsaina fa mety misy areti-tsaina mitranga amin'ny fiseho tsy mety miteny mihitsy ilay olona, tsy mety miresaka amin'izany izy, tsy mety mihinan-kanina izy. Ary ny ohatra kely fahitantsika ihany koa dia mety misy olona mamono tena izay tsy fantatry ny olona ny antony. Mety nisy areti-tsaina tao ambadiky izay fisehoana famonotena izay hita maso. 20 ny isan'ny mpitsabo areti-tsaina eto Madagasikara. Vitsy anisy izy ireo raha oharina amin'ireo nosy manodidina. Nanokana andro azy ireo mpitsabo areti-tsaina androany izay noentina mifanakalo hevitra momba ny fanatsarana ny fandraisana an-tanana ireo olona tratry ny areti-tsaina. Hatreto efa niparitaka manerana ireo reny voaparitany ireo mpitsabo manokana momba ny areti-tsaina. Ny eraky ny reny voaparitany dia efa misy spesialista na manampahaizana manokana mandray an-tanana ireny marary saina ireny. Tsy alefa any an-dranomasina intsony izany ireny fa any amin'ireny voaparitany dia efa misy spesialista avy eraky Madagasikara. Tokony ataon'ny olona voalohany ny fandaminana ny saina mba hisorohana ny tsy fahatomombanana ara-tsaina, mampitombo ny torimaso sy ny fialamboly ary ny fisakafoan'ny ara-dalàna hoy ireo mpitsabo hatrany. Fa eo amin'ny sehatry ny fampianarana ambony indray no jerentsika indrindra eo amin'ny fampandrosoana ny Universitény Toamasina. Tato anatin'ny telo volana niovan'ny mpitantana dia efa maro ireo fanovana sy fanatsarana nentina apetraka ho tanjona ny ananganana sekoly ambony na ENS ao Toamasina ary ny ahafahan'ny université mamoaka mpampianatra pikatroka avy eo amin'izy ireo ihany Rina Andriamalala sy Anjara Kotonoray. Miroso amin'ny fampandrosoana ny mpitantana ny Universitény Toamasina tao anatin'ny zato andro voalohany ny tantanan'ny université dia maro ireo fipetranapetrany. Anisan'ny vaindondra rano tamin'ireny ny fametrahana laminasa mba hiarahan'ny mpianatra rehetra miditra. Ankoatr'izay, natsangana ny sehatra fifampidinihana na plateforme de dialogue ahafahan'ny mpampianatra, mpianatra ary mpiasa eo anivon'ny université mifampidinika raha toa misy ny olana. Voalohany amin'izay dia navita ny document projet de développement institutionnel. Io zany no feuille de route ao daholo zany ny vina, ny tanjona ary ny reo asa fampandrosoana ny Université Toamasina. Ny ngeza be amin'izany dia ny hoe Université Toamasina dia ho lasa référence nationale sur la production du capital humain et des savoirs appliqués au développement rationnel national. Io zany tena ngeza be io vina io ary tamin'izay koa no nametrahana ny mission ny Université Toamasina dia misy teboka anankitelo. Voalohany amin'izany dia ny enseignement supérieur, ny faharoa ny recherche scientifique ary ny fahatelo promotion du partenariat.
Anisan'ny tetikasa lehibe ho atao eo anivon'ny Université ny Tomasina ny fananganana ny sekoly ambony. Raha oharina tamin'ireo université hafa dia tara ny fivoarana teo anivon'ity université ity. Maro amin'ireo mpianatra ihany koa ny tsy mbola mahafehy ny teny vahiny ka isy ny fanamafisana izany manomboka amin'ny taona faharoa. Napetraka koa ny centre de appui linguistique. Io zany vaovao koa eo amin'ny université ny Tomasina, zany hoe ny mpianatra mahazo diplôme licence ao amin'ny université ny Tomasina dia tsy maintsy mahay miteny frantsay. Io zany programme parapédagogique, tsy ao anatin'ilay programme officiel izy io fa appui particulier ataon'ny université. Hafahafa ihany zany hoe manana licence kanefa tsy mahay miteny frantsay na tsy mahazo teny frantsay zany. Marina fa mpianatra 5,4 isan-taona no hiditra eo anivon'ny fiadidinana université ny Tomasina. Etsekilana mbola vitsy ireo mpampianatra ka imason'ny université ny amoaka mpampianatra avy ao amin'izy ireo ihany. Fa hijery ny akon'ny tsena foarifoy isika rehefa avy eo fa andeha aloha ao asitana teny kely ny mikasika ny tsehatry ny lavanila. Nisokatra ny volana jolay teo mantsy ny fotoam-pamokarana lavanila ho an'ny faritra sava. Milaza ho afapo amin'ny vokatra tamin'ity taona 2024 ity ireo mpandraraha ary mandidina ny roa hetsy azafady roa alina sy roa hetsy ariary ny vidin'ny lavanila maitso any antoerana amin'izao fotoana izao. Mbola miandry fandraisana raikitra amin'ny fiantohana ny fandriam-pahalemana any antoerana raha teo ny malona ny alatra lavanila ireo mpamokatra raha amin'ireo vokatra mitondra ain-dehibe ho an'ny toe-karena malagasy ny lavanila. Iverinao Tomasina isika ijery an'izay akon'ny tsena foarifoy izay. Fahombiazana no ilazana ny hetsika foarifoy izay nitotosaina atao Toamasina ho an'ny mpandray anjara afapo izy ireo tamin'ity hetsika izay no karakarain'ny Canal Sativantsa atao amin'ny renivohitry ny faritra Atsinanana ity. Mbola hitohy moa ny hetsika raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra hatrany. Ny farana ny alahady lasa teo ny foarifoy teto Tomasina ho an'ireo mpandray anjara afapo tanteraka izy ireo tamin'izany. Nateo ary amin'ny mazava-baovao ity hetsika ity teto Tomasina fahombiazana izany hoy ireo mpivarotra. Trano evanjato no nampiratiana teto ary karazana entana maro no hita nandritra ny foarifoy. Fifaliana lehibe ho anay ao amin'ny Cool Confect izay mamokatra t-shirt zakristiana sy misy tenin'Andriamanitra maro isan-karazany nandray anjara tamin'ity foarifoy Tamatava ity. Andiany voalohany fa tena afapo zay nafinaritra ny fikarakarana, afapo ihany koa zay teo amin'ny mpanjifa zay tonga maro be indrindra teto amin'ny sandinay manokana tena isorana be dia be nareo efa ela be ny andry fa dia tena afapo na fikarakarana na teo ampandray anjara tena tanteraka zany ny vinanay tratra ny tanjona hoe zao no eritreretina tamin'ity foarifoy na dia andiany voalohany ary izay eto amin'ny fitivotsika zany dia tena afapo tanteraka mihitsy tamin'ny fikarakarana ny foarifoy voalohany indrindra teto Tamatavy satria zany raha nanao ny antso izahay hoe tonga eto Tamatavy dia tena be da be mihitsy isika namaly an'izay antso ny fitivotsika izay. Afapo zay nafinaritra ny fandraisanareo anay tena afapo zay. Manantena sady izy ireo ny amin'ny andiany faharoa amin'ity hetsika foarifoy ho an'ny Tomasina ity. Mbola vonina izy ireo ny hanomeny tsara trano ho an'ireo mpanjifa eto an-toerana. Dia manantena indray zay mba hitohy indray amin'ny andiany faharoa ary mba ho any amin'ny toerana avoavo kokoa sy lehibe ihany koa dia mbola eo foana zay afaka foana amefafapo antsika rehetra mpanjifanay manokana vato amin'ny Cool Confect dia makasitraka ny mpikarakara ny foarifoy eto Tomasina. Dia mbola ny ao zay rehefa tonga ny fotoana anankiray indray mbola ho avy eto Tamatavy izay mampanantena ny mponina Tamatavy fa mbola ho avy izay andray anjara hatrany hatrany ary mbola nohy hatrany hatrany izany tena hoe promotion goavana izany. Ny fotoana manaraka angamba amin'ny foarifoy ny andiany faharoa mbola andray anjara ny HFCR mbola vonina hitondra ny magasin anay aty Tamatavy izay. Ao aorian'ny Tomasina itodidohany amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara indray ny foarifoy andiany manaraka. Any ivelany sy tafakatra 7 ireo namonyainy ary ampolony maro ireo naratra vokatry ny fiamptifirana fahobe indromy taona izay nitranga tao Texas omaly alahady. Taky ny anamafisany ny lalana amin'ny feny fahazona mitazona fitaovam-piadiana ireo mponina ao États-Unis no ireo tranga namoizana ain'olona maro tao anaty fotoana fohy ireo.
Deuxième fusillade de masse en moins de 24 heures aux États-Unis. Nitrangana fitifirana faobe indroa taona tao États-Unis Malalahady. Lehilahy iray 4 taona nitondra fitaovam-piadiana no fantatra fa nitifitra ka nahafaty olona miisa 7. 12 hafa naratra ka voaterina hidropitaly. Fantatra fa nindao sy ny fahafatesana vokatry ny tifitra nahazo azy moa ilay navandoza rehefa niditra an-tsehatra ny mpitandro filaminana. Tsy nampoizina ny nitrangan'ny loza toy izao tao amin'ity tanàna ity satria nisan'ireo faritra azo antoka raha nambaran'ireo manam-pahefana. Ny sabotsy lasa teo ankoatr'io, olona miisa 20 no indray namony ainy tamina ivitoram-pivarotana lehibe iray tao El Paso ao Texas. 20 hafa naratra ka misahina mafy ny ain'ireo niarambona sasan'ireo. Lehilahy fotsy hoditra iray 20 taona no anaovan'ny mpitandro filaminana andromaso tao rian'ity zava-niseho ity. Ny filoha Amerikana Trump kosa raha vantany vao nahareny loza dia nanao fanambarana fa tsy mendrika ary tsy ekena ny fandatsahana aina toy izao. Everina ho isana tonga ity fitifirana faobe ity ny fankalana ny communauté hispanika izay mihamaro anisa ao Texas ankehitriny. Nanao fanambarana androany governoran'i Texas, Greg Abbott, fa ao anatin'ny fisaonana tanteraka i Texas no ireo vona niatra tamin'ireo mponina tao El Paso ny alahady teo ireo. Andro tsotra tokony tovy tamin'ny andro rehetra ny omaly. Ny antsena sy ny sisa kanefa dia izao namoizana aina maro izao. Tsy mbola nisy toy izao teto Texas hatramin'izay ho ihany izy. Asa fampiororona anatiny io no isokajiany mpampanolalana Texas ny zavan-tranga izay efa ao anatin'ny fanadiadiana amin'izao fotoana. Mitaky ny anamafisana ny lalàna mifeny fahazoana fitaovam-piadiana ireo mponina ao États-Unis amin'izao fotoana no ireo tranga namoizana ain'olona maro tao anatin'ny fotoana fohy ireo. Ao Iran kosa indray tafiakatra telo ireo sambo mpitatitra solika no gazy any Iran amin'izao fotoana izao nanomboka ny alarobia lasa teo no nitazoman'ireo miaramila an-dranomasina iraniana ny sambo iray izay voalaza fa mitatitra solika antsokosoko amin'ireo firenena arabo manodidina ny Iran. Hatreto anefa dia marisarisa ny amin'ny ametrahana miaramila manokana isana ny fiarovan'ireo sambo famezivezy ao amin'ny Golfa ny ankabeazan'ireo firenena Europeana. Sambo mpitatitra solika iray hafa indray no nogiazan'ireo miaramila an-dranomasina iraniana nanomboka ny alarobia lasa teo. Ho malalady kosa nefa ny fitondrana iraniana vao namoaka fanambarana mahakasika izany. Ity araka izany no sambo mpitatitra solika fahatelo no giazan'i Iran tato anaty ny iray volany. Tsy fantatra hatreto izay fiaviany ity sambo mpitatitra solika ity, voasambotra daholo kosa ireo rehetra tao anatin'ilay sambo. Raha ny fanambarany Iran hatrany dia nitatitra solika antsokosoko nanodidina ny nosy Farsi ary nikasay azy ireo firenena arabo any amin'ny faritra iny ity sambo ity. Mitoetra ny tsankila ny fandresen-dahatra ataon'i Washington amin'ireo firenena Europeana mikasika ny ametrahana miaramila manokana isana ny fiarovana sambo mpitarika solika ao amin'ny faridranomasin'ny Golf. Tsy maharisika loatra ny amin'izay nefa ireto farany na dia teo aza ny fanambarana nataon'i Mike Pompeo nandritry ny diany tao Australie. L'accroissement des tensions avec l'Iran est lié au retrait de l'administration Trump de l'accord sur le nucléaire iranien. Efa marobe ireo fifampiresahana natao tamin'ireo firenena isan'ireo Australie izay entitra manoloana ireo fangatahan'ireo satria manana sambo mandalo amin'ny faritra masina matetika hifanolana ihany koa izy ireo. Rezy lahatra ny amin'ny mahazava-dehibe misy ny fiarovana amin'ny toeran'iny Australie. Raha ny famakafakany ireo mpandinika dia misy ifandraisany amin'ny fisitany Amerikana mahakasika ilay fifanarahana ara-nokleary iraniana sy ny fanasaziany États-Unis any Teheran no isan'ny mampitombo ny tsy fifankahazoana eo amin'ny Iran sy ny fianakaviam-be raisam-pirenena amin'izao fotoana. Hatreto noho izany dia marisarisa ny amin'ny ametrahana miaramila manokana hiaro ireo sambo amin'ny Golfa ny ankabeazan'ireo firenena Europeana mba tsy hitara ny toetra rà. Ito anatin'ny tapany faharoa isika ao anatin'ny aoriny ny dokam-barotra izay voalantsika rehefa avy eo fa mialohan'izay dia ampatsahivina aminao aloha ireo vaosongadina nabaran'ireo mpampianatra mivondrona ao anatin'ny anefa fa tsy nety indray ilay tety andro ao anatin'ny PSE izay efa nankataovan'izy ireo andro vao mialoha ary ny zoma fahaenina ny volana septambra amin'ny 4 ora sasany hariva no higadona eny vato ny Papa François sy ny mpanarady azy. Andrasana kosa ny fanapahan-kevitry ny gouvernement amin'ny famaritana ny fotoana hanaovana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ny tanàna eto Madagasikara.
ary mpitandro ny filaminana mony any alalasora no nisy nanafika ny faran'ny herinandro lasa teo verinaindray ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny faritriny. Takza kosa indray ny endriky ny fiarahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny levidé amin'ity takariva ity. Vaovao ny Barea no iban-toerana atao anatin'ny ID Sport amin'ity alatsinainy ity. Ary teratany ny Papa François izay no fanontaniana napetraka tao anatiny hoy ianao. Andao isenty vetivety ary dia miverina eto isika manaraka ireny zanam-pandarana ireny.